Andeha hitsangana isika isaotra sy ideran'ny Tompo. Ny Salamo 7:20 andininy voalohany sy ny fahatelo. Salamo 7:20 andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Isaotra sy ideran'ny Tompo isika miaraka amin'ny mpanao salamo manao hoe: Mamiko indrindra ianao Jehova heriko, Jehova no aram-batoko sy batery fiarovana ho ahy ary mpamonjy ahy. Andriamanitro, vato lampialofako sy apingako ary tandroka famonjenay sy fiarovana avo ho ahy. Miantso an Jehova izay mendrika hody rainao, ka dia vonjena ho afaka amin'ny fahavaloko. Amen. Hivavaka isika. Dia rainay tokoa ianao ry Andriamanitra rainay io, satria ianao no mamindra fo anay, ianao no mamela ny helokay, ianao no mamonjy anay sy manafaka anay. Ianao lay efa nanolotra ny zanakao ho fanavotanao anay. Isaoranay ianao satria nisandronao tsy toa, ny herinao mahagaga no nitantananao sy nivimbinanao ny fiainanay. Isaoranay ianao Tompo noho ny amin'izao maraina vaovao izao indray, omena ho anay. Isaoranay ianao satria notantaninao sy novimbinao izahay tamin'ny mahazaka ny fitiavanao ka tonga eto an-tranonao ankehitriny. Isaotra sy idera ny anaranao izahay. Avelao heloko izahay Tompo amin'irao fo, satria manoloana ireny fitiavanao rehetra ireny dia tsaroanay sy fahatanterahanay. Tsaroanay mandrakariva fa maneho ny fitiavanao ianao, kanefa dia isan'andro izahay dia minimandika ny sitraponao hatrany. Ifonanay Tompo ary ankehitriny izahay. Raisinay amin'ny finoana ny famelan-keloka izay atolotra ho anay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Avaozy amin'ny alalan'ny teninao izahay. Avaozy amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fiainanay, mba hazonay mitandrina tsara izay efa nanoloranay tena teo anatrehanao. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Hamaky soratra masina isika. Pitsara toko 7:17 hatramin'ny faraky 12. Pitsara toko 7:17 hatramin'ny faraky 12. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary nanao izay ratsy eo imason'i Jehova ny zanak'Israely, ka nanadino an Jehova Andriamaniny, ary nanompo ireo Bala sy Asera, dia nirehitra tamin'ny Israely ny fahatezeran'i Jehova, ka nivarotra azy eo an-tanan'ny Kosana Risataima, mpanjakan'ny Mesopôtamia izy. Dia nanompo an'i Kosana Risataima 7 taona ny zanak'Israely, dia nitaraina tamin'i Jehova ny zanak'Israely, ary Jehova nanangana mpamonjy ho an'ny zanak'Israely, izay namonjy azy dia Otiniela zanakalain'ny Kenaza zandrin'ny Kaleba, ary ny fanahin'i Jehova no tao aminy, dia nitsara ny Israely izy sady nivoaka hiady. Ary Kosana Risataima mpanjakan'ny Mesopôtamia dia natolotra Jehova teo an-tanany, ary nahery ny tanany ka namela ny Kosana Risataima, dia nandry ny tany 70 taona, ary maty Otiniela zanak'i Kenaza. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny bokin'ny Pitsara izay maneho mandrakariva ny fiodinan'i Israely amin'ilay faneken'Andriamanitra sy fitiavan'Andriamanitra asehony eo amin'ny fiainan'ny zanak'Israely, ilay firenena efa nofidian'Andriamanitra, efa nanehon'ny heriny sy ny voninainy, kanefa dia mandrakariva mihodina sy miala amin'izany fanekena nataon'Andriamanitra izany, mihodina sy miala amin'izany fitiavan'Andriamanitra izany. Ary ambara raha teo eto hoe niala tamin'Andriamanitra izy, ka dia nanompo ny Bala sy ny Asera, izay karazan'Andriamanitra teo amin'ny firenen-kafa. Andriamanitsy izy izay notopoiny ny firenena samihafa, ireny indray no nanjary notopoiny ny zanak'Israely, fa tsy nifikitra tamin'Andriamanitra izy. Ary rehefa natanteraka izany izy dia nirehitra tamin'ny fahatezeran'Andriamanitra, nanjary tezitra tamin'ny Andriamanitra, ka Andriamanitra mihitsy no nanolotra azy teo an-tanan'ny Kosana Risataima izay mpanjaka Mesopôtamia. Andriamanitra mihitsy no manafay sy manasazy ny zanak'Israely izay niala tamin'Andriamanitra. Rehefa jerena izao ten'Andriamanitra izao dia
andeha ho tarafintsika hoe manahoana marina tokoa re ny olona tarihy ny fanahy masina eo amin'izany fanarahandian'Andriamanitra izany, na dia niala tamin'Andriamanitra aza ny zanak'Israely ka no fahaizan'Andriamanitra dia natsangan'Andriamanitra indray hotiny ela izay feno ny fanahiny mba hitarika ny zanak'Israely, ka izany fanahin'Andriamanitra niasa tao anatin'ny hotiny ela izany no hitarihan'Andriamanitra raha teo ihany koa ny zanak'Israely ho amin'ny fanarahandia azy indray, hitondra azy ho amin'ny fiadanana satria efa nibebaka teo anatrehan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Rehefa niodina izy dia nampahorian'Andriamanitra dia natsiaro nibebaka ihany saingy tsy teo ny eo fa ny andro 20 taona nampahorian'ny firenen'ny Mesopotamia izay nampahory azy teo ambany fahefanikosana Resataima no nandrasany, izay vao niverina tamin'Andriamanitra izy, ary rehefa niverina tamin'Andriamanitra izy dia nitsangana hotiny ela natsangan'Andriamanitra hitarika azy indray. Hotiny ela ilay mpanompon'Andriamanitra feno ny fanahy masina, fa raha tarafiny izany dia hoe manahoana isika mpanompon'Andriamanitra rehefa tarihin'ny fanahy masina. Raha tarafina amin'ny tantarany hotiny ela dia ny anarany aloha no ndeha ho jerentsika mialoha, miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra. Ny mpanompon'Andriamanitra tarihin'ny fanahy masina dia miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra. Raha ny anarana hoe hotiny ela no jerentsika, ny hevitry ny anarana hoe hotiny ela dia Jehova no heriko na Andriamanitra no heriko. Hotiny ela izay raha eo amin'ny jiosy dia tsy isan'izay olona lehibe, satria raha ny zanaky ny rainy fotsiny dia zaza faharoa izy, izany hoe tsy mba isan'ny mpandova. Saingy izao Jehova Andriamanitra no heriny ka nahazony nitarika sy nitondra ny Israely ho amin'ny fandresena, indrindra nitarika sy nitondra ny Israely ho eo ambany fitarihan'Andriamanitra indray, ampandresy azy eo anatrehan'ity fahavalo izay mahatahotra ity. Satria raha jerena ny anarana hoe Kosana Risataima, ny hevitry ny teny hoe Kosana dia avy amin'ny teny hoe Kosita, izay firenena lehibe dia lehibe tokoa, fanjakana sy foko tena lehibe izay nitoetra tao amin'ny faritra lehibe tokoa, dia manomboka eo amin'ny Oseana Indiana mandalo any Eufrata hatrany Etiopia, fa indrindra nandrato any Azia Occidentale manontolo, izany hoe tena firenena lehibe tokoa raha mihoatra amin'ny zanak'Israely. Saingy izao Jehova Andriamanitra no heriny hotiny ela nahazony nitarika ny zanak'Israely sy namonjy ny zanak'Israely tamin'izany tanany Kosana Risataima izany. Isika kristianina rehetra ankehitriny miantehitra amin'iza isika manoloana ny fiainana izay hitantsika fa tena ao anatin'ny fahasahiranana, tena ao anatin'ny faharatsiana, ao anatin'ny tsy fandriampahalemana. Izany no iainan'ny nositsika ankehitriny, iainan'ny firenentsika ankehitriny. Saingy izao rehefa miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra isika, vonina hampandresy antsika Andriamanitra. Hoy mantsy ny soratra masina hoe raha ny oloko izay nantsoina tamin'ny anarako no avy anetritena ka hivavaka sy hitady ny tavako, dia hiaino azy any an-danitra aho ka hamela ny elony ary hanasitrana ny taniny. Vonina ny hanasitrana ny tanitsika Andriamanitra. Mbola hiandry 4 taona re isika vao tena hiverina amin'Andriamanitra. Indraindray mantsy ny endrika ivelany ihany no hiverenantsika amin'Andriamanitra, fa tsy amin'ny fotsika sy ny fanahintsika manontolo. Tsy tena miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra isika, fa amin'ny ampahany ihany na amin'izay mampetipety ny fiainantsika ihany no hianteherantsika amin'Andriamanitra. Fa eto raha tarihin'ny fanahy masina isika, andeha isika rehetra hiantehitra tanteraka amin'Andriamanitra ka hanantona azy, hanolotra ny fiainantsika ho azy, indrindra hifona ho an'ity nositsika ity ny amin'izao fahantrana lalina hitoerany ankehitriny izao. Fa ankoatra ny hoe ny mpanompon'Andriamanitra tarihin'ny fanahy masina dia miantehitra tanteraka amin'izy Andriamanitra, dia ny mpanompon'Andriamanitra tarihin'ny fanahy masina ihany koa dia mamonjy ny manodidina azy na mamonjy ny hafa. Ambarany 10 hoe ary ny fanahin'i Jehova
Ary ny fanahin'i Jehovah no tao aminy dia nitsara ny Israely izy sady nivoaka hiady. Ary kosana Risataima mpanjaka ny Mezopotamia dia natolotry Jehovah teo an-tanany ary nahery ny tanany ka namely any kosana Risataima. Otiniela no fitaovana teo ampelatanan'Andriamanitra nentina namonjena ny zanak'Israely. Fantsom-pamonjena ho an'ireto vahoaka an'Andriamanitra ireto i Otiniela eto. Otiniela izay notendrena hitantana ny firenena satria raha ny hevitry ny hoe mpitsara no jerentsika na mitsara no jerentsika araka ny testamenta taloha dia izay mitantana sy mitondra ny firenena no everina ao anatin'izany. Miara mitondra sy mitantana ny firenena amin'Andriamanitra ny mpitsara ao anatin'izany fitarihana ny firenena izany. Mbola tsy mpanjaka ny tamin'izany fotoana izany fa mbola mpitsara aloha satria miara mitarika ny firenena amin'Andriamanitra izany mpitsara izany mba hitondra famonjena ho an'ny firenena. Izany mpitsara izany no mitarika ny ady hatrehin'ny firenena eo anoloan'ny fahavalony ka mampandresy azy ary misitraka izany fandresena izany ny firenena rehefa tena mifikitra tanteraka amin'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra izay mitantana sy mitondra azy. Rehefa jerena dia mamonjy ny Israely amin'ny tanan'ny fahavalony Otiniela eto. I Otiniela izay fitaovana teo ampelatanan'Andriamanitra tsy ambara mihitsy hoe niara-ny ady tamin'ny Otiniela ny firenena Israely fa ny ambara Otiniela no niady teo amin'ny toeran'ny Israely niady tamin'ny kosana Risataima. Isika rehetra izao no fitaovana eo ampelatanan'Andriamanitra amonjena ty nositsika ty, amonjena ny manodidina antsika. Andeha isika rehetra tena hijoro tsara, hifikitra anaiko tarihin'ny fanahy masina mba ho tonga famonjena ho an'ny manodidina antsika. Sola dia isika no ilay rehefa miteny dia tsy mitondra fiadanana fa mitondra fampahoriana na mitondra alahelo ho an'ny hafa satria raha ny ambaran'ny soratra masina eto dia misitraka ny fiadanana vokatry ny zavatra no tanterahan'ny Otiniela ny firenena Israely. Izany hoe ny manodidina antsika rehetra no tokony hisitraka ny fiadanana avy amin'izay rehetra tanterahantsika mpanompon'Andriamanitra. Isika rehetra miatrika izao fanompoam-pivavahana maraina izao. Andeha isika mba ho fantsom-pamonjena sy fantsom-pitahiana ho an'ny ankohonantsika aloha voalohany indrindra, ho an'ny fiarahamonina misy atsika, ho an'ny fiangonana misy atsika, fa indrindra ho an'ity firenentsika ity. Andeha isika mba ho tena tarihin'ny fanahy masina hitondra izany fiadanana izany satria ambarany eo amin'ny 2:12 hoe dia nandro ny tany 70 taona vao maty Otiniela. Izany hoe ilay fiadanana napetraka Andriamanitra ho an'ny Israely dia nisitrahana nandritry ny fotoana maharitra, tsy hoe izay fampahoriana no ahatsiarovan'ny olona anao rehefa tsy eto amin'ity toerana ity intsony ianao, rehefa alain'ny tompo ody any aminy ianao, fa mba ho tena ilay fiadanana voazaranao tamin'ny mpanompon'Andriamanitra, tamin'ny ankohonanao sy tamin'ny fianakavianao no ho tsaron'ny olona amin'izany anarana entinao izany. Toy Otiniela izay nitondra fitahiana sy fiadanana ho an'ny zanak'Israely ary dia tsaroana mandrakariva ao anatin'ny soratra masina izany anaran'ny Otiniela izany eo amin'ny tantaran'ny zanak'Israely. Fa isika rehetra ihany koa dia ho tena fantsom-pamonjena ho an'ny hafa. Tsy andry ny hafa mandrakariva hamonjy atsika fa ho isika no mpamonjy ny hafa eo amin'ny androm-piainantsika rehetra rehefa tarihin'ny fanahy masina isika. Ny fanahy masina izay mitarika atsika raha fehezana izay rehetra nambara dia izao hoe rehefa tarihin'ny fanahy masina isika mpanompon'Andriamanitra rehetra dia miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra isika ary tonga fantsom-pamonjena ho an'ny manodidina antsika rehetra. Dia ho amintsika rehetra izany tenin'Andriamanitra izany ka anaiko tarihin'ny fanahy masina isika amin'ny androm-piainantsika rehetra indrindra amin'ity andro anio ity indray. Amen. Mivavaka isika. Tompo misaotra anao izahay satria nampahafantarinao anay ny tantaran'ny Otiniela izay tonga famonjena ho an'ny zanak'Israely. Ilay firenena mpiodina sy mpivadika aminao Andriamanitra no indro indray vonjenao rehefa avy natolotra ao teo an-tanan'ny fahavalony.
Tompo nampafantarinao anay izany tantara notiny ely zany izay notarihinao tamin'ny alalan'ny fanahy masina ka tonga niantehitra tanteraka taminao Andriamanitra sy nanaiko fanjo-pamonjena ho an'ny hafa. Tompo tsy manana hery izahay, azonay miatrika ny fiainanay, indrindra azonay mamonjy ny hafa, fa ny herinao irery ihany no iantehiranay ho famonjenanay. Dia meteza anomeo anay ny hery avy aminao amin'ny alalan'ny fanahy masina, mba azonay mijoro tsara ho tariny izany fanahinao izany. Azonay maneho ny voninahitrao eo amin'ny fiainanay. Tompo tehirizy ho anao izahay, fa tsy mahatananao mandrakariva toy ny zanak'Israely izay mihodina hatrany eo anoloan'ny fanekenao. Petraka eo am-pelatananao Tompo ny tontolo andronay, mba ho eo ambany fitarihanao fanahy masina. Azonay mijoro ho vavolombelonao, azonay miantehitra tanteraka aminao, azonay mamonjy ny manodidina anay ihany koa. Ombay ny fitahinao sy ny fahasoavanao ny fiainanay amin'izao tontolo andro izao. Ny ankohonanay sy ny fianakavianay rehetra eo ambany masonao Andriamanitra no ametrahanay azy ireny. Ny fiainanay manontolo Tompo dia ankinina eo am-pelatananao. Ny fiainan'ny fiangonanao mahatoky anao izahay fa ianao no hitantana izany fiangonanao izany eo ampiatrehana ny asa fijoroana vavolombelona sainao tanterahana. Mahatoky izahay fa hiara-miasa aminay ianao, azonay mitaona olona maro ao amin'ny fanjakanao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatanay ny vavakay sy ampimbonanay izany vavaka izany amin'ilay vavaka efa nampianarinao manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, ho amasinana eny anaranao, ho tonga eny fanjakanao, atao anay ny sitraponao ety an-tany tahaka ny eny an-danitra. Omeo anay anio izay anasaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny vonahitra mandrakizay. Amen. Raha isan'ny fonona ny tsodrano izay atolotra anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Hitay anareo anie Jehovah ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka mindra fo aminareo, anandratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka hanome ho anareo ny fiadanany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.